Mampitaraina ireo mpona amin'ny commune Latsinainy Bakary distrikta Analamasina ny ratsin'ny lalana amin'izao fotoana izao ametraka fampandrosoana fotony miangany amin'ny commune sy ny distrikta ny filohan'ny UEM andra radio la resan'ny azo anjara amin'izany ity distrikta ity raha ny fanazavany tsy azo atao ary mampikatona haino aman-jery ny manaratsy kandidana mampifidy kandidana ny lalana haino aman-jery raha ny lalana navoaka ny CNI amin'izao akatoky ny fividianana fampirimana izao mahatonga ny fanesorana ny kandida ao anatiny lisitry ny mpifaninana ny fametahana fisy misy soratra fidy io raha ny fanazavan'izy ireo miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao naraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny TV Plus Madagasikara miarabantsika rehetra indray manaraka ny fampalalam-baovao reto ary ny tapany faharoa amin'ireo lohateny nandefasan'ny Bianco iraka mpanao fanadiadiana teny amin'ny trano fonena ny monja roindefo filoha nasionaly ny monima ka mivimbio ny izy malasa teo mikasika ny fampiasany monja roindefo ny fiaran'ny primature no antony mitokona amin'izao ireo mponina manodidina ny orinasa QMM tsy manaiky ny anofan'ity orinasa ity ny taniny ireo mponina araka narahantsika to amin'ny lohateny teo dia tsy azo atao ary mampikatona haino aman-jery ny manaratsy kandida na mampifidy kandida amin'ny haino aman-jery raha ny lalàna navoaka ny CENI amin'izao akatoko ny fifidianana filoham-pirenena izao malalaka amin'ny fanehoan-kevitra ny mpanohana ny kandida na ny olom-pirenena amin'izao akatoko ny fividianana izao raha ny fanazavana noentin'ny CENI mahatonga ny fanesorana ny kandida ao anatin'ny lisitry ny mpifaninana nefa ny fametahana fisy misy soratra fidy io amin'izao fampirenezan-kevitra mialohan'ny fotoana izao mandray ny fitoriana ananana porofo ny CENI amin'ny fanaovana fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana azora barjaona fetra andriamana anjara efa samy miditra amin'ny fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana avokoa ny sasany amin'ireo kandida fantatra fahilatsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'izao roa volana isokafany fampielezan-kevitra izao samy maneho ny heriny amin'ny alalan'ny paikady ampiasana avokoa ny kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena misy amin'ireo kandida no manao famirimbahoaka manerana Madagasikara miezaka mandresy lahatra ny vahoaka ankolaka hividy azy amin'ny andro ny fifidianana misy amin'ireo kandida no manao fitetezam-paritra mangina ary tsy mbola avoakany amin'ny anao manjery ny fitetezam-paritra ataony hatramin'izao tsy azony mpanohana kandida na olom-pirenena tsotra ny milaza mivantana amin'ny anao manjery amin'ny tokony hifidianana kandida iray amin'izao hoy ny CENI tsy azo atao ihany koa ny manaratsy kandida iray amin'ny alalan'ny hainao manjery araka ny lalàna avy amin'ny CENI mampikatona hainao manjery avy hatrany ny fampitana izany hoy hatrany ny CENI malalaka ny fanehokevitra mandritra ny fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana fa ny teny fidio no tsy azo ampiasaina hoy ny CENI nandefasan'ny Bianco iraka anao fanadiadiana eny amin'ny trano fonena ny simonja roindefo filoha nasionaly ny antoko monima ny zoma lasa teo raha ny nambarany sekretera jeneraly ny antoko aka vaovao momba ny fiaran'ny primatiora nampiasain'ny monja roindefo fonina praiministra azy no antondiany ireto iraky ny Bianco ireto ho hiatrany ny sekretera jeneraly ny antoko nambarany fa tsy misy idirany Bianco izandra raha izany efa nandalo fitsarana izany ary efa nisy ny fanapa-kevitra ny voaka ho ny sekretera jeneraly ny antoko monima mikarandrembolaza arfidy rakotomanany nandefa iraka nadiady any monja roindefo filoha nasionaly ny antoko monima ka mivimbio ny Bianco ny zoma lasa teo raha ny nambarany sekretera jeneraly ny antoko ny primatura ny nametraka fitoriana mikasika zandra raha zany raha ny fanazavany fitoriana mikasika ny fampiasany monja roindefo ny fiaran'ny primatura fonina praiministra azy ho sekretera jeneraly ny antoko monima ka mivimbio raha olana momba ny automobile misy eo amin'ny primatura sy ny praiministra teo aloha monja roindefoa de tena tsy misy idiran'ny sapa-pitsarana misahana ny kolokolo mihitsy zany ary marihiko tsara fa olana efa nentin'ny praiministra Mahafaly Olivier teny amin'ny tribonaly izy io tribonaly misahana zany ary efa nisy fanapaha-kevitry ny fitsarana zavatra efa voatsara zany izy io
chose jugée. Kaina, no antony mbola ivrenana aminy izay indray any amin'ny Bianco amin'izao vanim-potoana mialohan'ny fifidianana izao. Nahatanteraka fivoriam-piaina andiniana mikasika ity raharaha ity ny antokony sabotsy lasa teo hoy sekretera jeneraliny. Fa mampikaikaika ny mponina ao amin'ny kômina Latsinainy Bakaro, distrika Andramasina, faritra Analamanga noho ny aratsy ny lalana. Mirefy 70 kilometatra ny lalana mainga Antananarivo saingy efa ora efatra no anaovana ny lalana. Miato tanteraka ny fitaterana rehefa fahavaratra. Ametraka fampandrosoana ifotony miainga ny amin'ny kommune sy ny distrika ny filohan'ny IOM Andry Rajoelina ho izy ka azo anjarano izany sy ny distrika Andramasina. Fitiavana Donny Ivrazata. Kommune mpamokatra arina fandrehitra sy ovy ny kommune Latsinainy Bakaro mitotongana nefa ny vidiny vokatra indrindra ny ovy noho ny faharatsian'ny lalana. 500 ariary ny kilaon'ny ovy amin'izao fotoana izao ary tafatotongana hatrany amin'ny 500 sy 700 ariary izany. De tena tsisy amoana azy. Aty moa izany dia resaka sarobo dia ovy. Tena mampalaza ny aty faritra Latsinainy Bakaro aty. Nefa le ovy zany zao tena mampiferinaina ny olona vidiny a, tena mirary de mirary ny vidiny zany a, tsisy famoana azy. De tena tsy afaka mihitsy raha vao mirotsaka ny orana de tena tsisy lalana andehanana mihitsy zany. Mandeha bisikileta de tongotra zay. Ny taxi borosy de tena mijanona tanteraka raha vao mirotsaka ny orana fa de tongotra nalehan'ny olona ty. Renin'ny filohan'ny initiative pour l'émergence de Madagascar Andry Rajoelina ny irifirin'ny mponina. Ny distrika Andramasina araka izany no tsidiny Andry Rajoelina voalohany taoriany ny fanambarany fa ho kandida izy. Fitiavana no nitarika ny vahoaka ho tonga maro androany hoy ny sekretera nasionaly ny mapara TGV. Monsieur le président, nangina ianao tao anatin'ny fotoana. Efa taona mahery, nanolotr'olona ianao fa tsy nanolotra fanahy, zao vokany. Noho izany, monsieur le président, efa mitodika anao mandrandra anao ny vahoaka malagasy. Fampandrosoana isaky ny kommune sy ny distrika no andrandraina amin'izao hoy Andry Rajoelina iadiana amin'ny fanitrana ka izany indrindra no ataony eto amin'ny distrika Andramasina. Raha toantsika ka nitondra fampandrosoana isaky ny reny vompahitana dia zaho milaza aminareo fa fampandrosoana hoentsika dia isaky ny distrikta faheny isaky ny kommune izany ny fampandrosoana hoentsika androany, izany ny fampandrosoana andrandrainy vahoaka malagasy. Zaho mantsy a tamin'ny taona 1940 ho tombontsoa ambonin'ny firenena dia nanaika za no nitondra firenena voalohany, nanaiky hoe no nitombontsoa ambonin'ny firenena dia nanaiky any hoe tsy rotsaka hovidiana tamin'ny taona 1940 mba ny andrandra mba nana tena hoe mba iova ny fampiainany vahoaka malagasy, nana tena hoe mba ho vita lalana taty amin'ny distrikan'ny Andramasina, nana tena fa mba iroborobo ny zavatra rehetrarehetra misy atao nefa indrisy fa nena andro ny vahoaka malagasy. Betsaka ny tsianasa, betsaka ny very asa ary indrisy fa namimarary ary tsy afaka mitsapiteny. Nanolotra fanampiana tahaka ny zezika ho an'ny kommune Alatsinainy Bakaro ihany koa Andry Rajoelina nandritry ny fandalovany tao antoerana. Mafimafiany hoe isaroa! Mety afara amin'ny fanafoana ny valin'ny fifaninanana idirana ao amin'ny sekoly manofana ompitsara ny fampitahana ny taratasim-panadinana. Taorian ny nampiatoana ny fifaninanana an-tsoratra ahafahana miditra ao amin'ny ENMG sy hoy ny teo anivon'ny ministera ny fijarana. Tsy manan-kery ihany koa ny lisitry ny mpiadina afaka nandritra ny fantana tamin'ny fifaninanana voalohany raha ny tatitry ny ministera ny fitsarana noho ny fisian'ny trangana kolokolo sy teo anivo ny fifaninanana no antony nampiatoana ny fifaninanana araka ny ambaran'ny ministera ny fitsarana hatrany. Tsy maintsy ny rafitra telo misana ny fifaninanana no mandray anjara amin'ny fampitahana ny taratasim-panadinana sy ny valin'ny fifaninanana hoy ny ministera ny asam-panjakana. Zora Barzone, fetra Andre Mananjara. Taorian'ny fifaninanana voalohany idirana eny amin'ny sekoly manofana ompitsara.
na re fitarainana sy fitoriana maro avy amin'ny mpiadina sasany ny ministeran'ny asam-panjakana sy ny lalana sosialy hoy ny ministera fitarainana mikasika ny tsy fahadiovan'ny fifaninanana sy ny fisian'ny kolokoly nandritra ny fifaninanana ny ankamaroany ireo fitarainana voaray araka ny fanazavana avy eo anivon'ny ministeran'ny asam-panjakana Nambara ministry asapanjakana Pierre Holder farafitra telo no misana ny fanapaha-kevitra ny fifaninanana idirana ao amin'ny sekoly manofana ompitsara dia ny ministeran'ny asapanjakana ny ministeran'ny fitsarahana ary ny biraomaliotena misana ny kolokoly tsy nampandraisana anjara tamin'ny famoanany valin'ny fifaninanana nefa ny ministeran'ny asapanjakana ary tsy mitombona ny valin'ny fifaninanana farany teo Nalefa teny amin'ny ministeran'ny fitsarahana ireo fitarainana voaray antony nahatonga ny ministeran'ny fitsarahana nampiato ny fifaninanana idirana eny amin'ny sekoly manovana ompitsara na ny ENMG. Efa nandeha ny faran'ny volana teo ihany koa ny adina an-tsoratra idirana amin'ny sekoly manovana ompitsara saingy miantona avokoa izany amin'izao hoiatrany ny ministeran'ny fitsarahana. Tsy maintsy hisy ny fampitahana ny taratasim-panadinan'ny mpiadina sy ny valin'ny fifaninanana raha ny fanazavana voaray avy eo anivon'ny ministeran'ny fitsarahana. Tsy maintsy atao manoloana ireo rafitra telo misana ny fifaninanana ny fampitahana ny taratasim-panadinana hoy ny teo anivon'ny ministeran'ny asam-panjakana vao manan-kery ny valin'ny fifaninanana idirana ompitsara. Raha tsy ahivina, fandroana izao no nisy olana teo fifaninanana idirana ho mpianatra ompitsara na ny ENMG no foanana tanteraka ny fifaninanana tamin'ny taondasa noho ny fisian'ny trangana kolokolo nandritra ny fifaninanana. Anao fanadinana andrana CEPE avokoa ny sekolim-panjakana rehetra eto amin'ny Cisco Antananarivo renivohitra Rampitso. Mbola betsaka ny taranja tsy voafehin'ny mpianatra tsara noho ny tsy fahampian'ny fotoana ny anarana raha nambaran'izy ireo hojanona fotsiny tany an-trano ny ankamaroan'ny mpianatra ny OPP nandritra ny fotoana tsy ny anarana nampanao famerenana manokana ny fampianarana farany sy ny mpianatra amin'ny klasy fahadimy mpampianatra tamin'ny OPP sasatsasa ny androandry ary isan'izany ny tetsy amin'ny OPP anosy be fandresena aina manakasina sy ary fidirakotomanalo. Matahotra ny hiatrika ny fanadinana amin'ny herinandro ny ankamaroan'ny mpianatra nala ny CEPE. Tany an-trano ihany ny ankabeazan'izy ireo no namerindesona nandritra ny fotoana tsy ny anarana fa tsy nisy nanao kory. Misy taranja maromaro tsy voafehin'izy ireo raha nambara ny mpianatra. Ny zavatra tena tiako de français sy géographie. Ny nanao tsara fa tsy de haiko tsara le izy. Nisy fotoana tsy nianatra. Manahoana ny tokony anilaza amin'ny CEPE? Manana fanantenana foana. Ny géographie dia ny SVT. Fa miezaka mianatra ihany aho, miezaka mianatra lesona rehefa tena tsy haiko mihitsy. Mianatra lesona tao an-trano fa tsy nandehandeha. Matahotra. Le zaso dia atahorako tsy afaka satria hoe ny SVT hono tena azo nanonto betsaka ary ny TFM ary géographie na ary problème dia matahotra hoe sao dia tsy afaka amin'io tena matahotra fa miezaka mianatra ihany izao. Nanome fampianarana manokana famerenana ny mpampianatra tamin'ny sekoly sasantsasany androany isan'izany eo amin'ny EPP anosy be manana mpianatra nala CEPE miisa 7/40 sy 7/0. Aminay aloha dia misy ny fanantenana satria nandritra an'ireny a dia nisy ihany ny teknika kely mba nataonay amin'ireo mpianatra izay aka fanadinana nandritra ny fanaovana ny tolona izany a ny mpianatra teto aminay a dia nisy ny fianarana ho an'ny mpaka fanadinana. Amin'izao moa dia mbola mianatra izay mandritra ny ity herinandro ity. Ary Rampitso Talata izahay fa 7 volana aogositra dia natanteraka ny examen plan. Iomana ny ankizy amin'ny examen tena izy. Manomboka androany ny fialan-tsasatra lehibe ny mpianatra amin'ny EPP anosy be, nisy ny fizarana bulletin, nanolotra ombo nofikena amin'ny tampiavanana ho mariky ny firaisankina ny mpampianatra sy ny ray aman-dreny ny fikambanana fefy ao amin'ny EPP anosy be. Nanambara ny ministry ny angofa mety misy tokoa ny kolokolo eo anivon'ny orinasa Jirama.
Tsy maharaka ny fangatahan'ny mpanjifa ny isan'ny compteur afaka ampiasain'ny JIRAMA raha nambaran'ny ministry ny angovo. Eo ihany koa ny fisian'ireo tolobidy amin'ny fanatanterahana ireo asa maika ka tsy anarahana ireo dingana voarakitry ny lalàna. Afahana miady amin'ny kolokolo eo anivon'ity ministera ity arak'izany ny fametrahana ny faribolan'ny fitondrana tsara tantana amin'ny alalan'ny fametrahana fomba fiasa iombonana ho an'ireo sampandrahara rehetra raha ny fanazavana. Mamitina Andrimbololona, Omega Anisany ireo ahitana hatrangana kolokolo ny ministeran'ny angovo raha ny fanazavan'ny ministry ny angovo. Anisany ahitana izany fikirakiran'ireo ndota taratasy ny ireo mpanjifa amin'ny fangatahana kaontorana fampidirana jiro vaovao. Amin'izao fotoana izao mahatratra hatrany amin'ny 3 alina ny isan'ireo fangatahana kaontora kirakiran'ny JIRAMA. Misy amin'ireo mpanjifa nefa no maika azo izany ka mitarika azy ireo hanao kolokolo amin'ireo mpiasan'ny JIRAMA. Misy amin'ireo fangatahana tany aoriana ohatra ny Lasalo no iofisin'ny kolokolo io. Antony nahatonga ny ministera ametraka ny rafitra anatiny adina amin'ny kolokolo raha ny fanazavana. Atreto mbola lesika mamparefo ny vokatra amin'ny ady amin'ny kolokolo ny famoahana ireo didim-panjakana amin'ny fampiarana ireo lalàna mivoaka mikasika ny kolokolo. Ilaina nefa ny mametraka ny rafitra manokana ho an'ireo ministera sy ny andrim-panjakana. Ny problema antsika dia misy lenteur betsika. Satria les premières phases tokony tapitra daholo le cadre juridique fa tsy tokony izy intsony amin'ny 2018-2019 izao tsika mbola misy texte anakiroa mbola tsy voatey foana, misy décret d'application mbola tsy tafavoaka foana, dia retard zany dans la mise en œuvre que se répercuter foana amin'ny processus raha tsy rattrapentsika amin'ity taona ty zany le retard. Napetraka androany ny faribolan'ny fitondrana tsara tantana hiadiana amin'ny kolokolo eo anivon'ny ministeran'ny angovo. Lehilahy iray mpitondra moto no maty vokatry ny lozam-pifamoivozana tetsy Mandrimena Andorany Fotsy ny faran'ny herinandro teo. Nifandona tamin'ny fiara iray izay nirimorimo avy any avy ity moto ity ka nitarika ny fahafatesan'ny mpitondra azy. Tapaka ny atony sy ny lamosiny ary feno ratra ny vatan'ilay lehilahy nitondra ny moto ary mbola nisy nangalatra sakosy teny aminy. Hoy ny mpitandro ny filaminana nitazonina avy hatran'ilay tovolahy nitondra ny fiara ary niakatra fampanoavana androany. Sy Velarandre Mazava, Omegarany Avitsona. Ny alina zoma hifosabotsy teo ny nitrangany lozam-pifamoivozana teny Andoharano Fotsy ny fandonana amin'ny fiara Seat avy any avloha ity moto ity izay andeha monjy fodiana eo Andrimena. Nandeha mafy ity fiara ity raha nitatry ny zandary. Nikasa ny tsoaka ny mpamily ilay fiara saingy tsy afaka intsony noho ny fahavaozana be teo amin'ilay fiara ny ihany koa. Namoa ny hainy fotoana fohy tao aoriany nitrangany loza ilay lehilahy nitondra moto vokatry ny ratra nahazo azy. Tapaka ny atony sy ny lamosiny, feno ratra ny vatany, tapaka ihany koa ny tongony sy ny tanany ary ny ongotra ny ampahany ratsan'ny tanany. Mbola nisy nangalatra ihany koa ny sakaosy izay nisy fakatsary sy fitaovana maro teny aminy ho ny mpitandro ny filaminana. Notazomina avy hatrany ilay lehilahy satria nikasa ny tsoaka rehefa nitangoroana ny olona mandinina tamin'ny fotoana io ka natahorana ny fitsaram-bahoaka tamin'ny tsy mpamily ity. Androany ny akatra fampanoavana ity raharaha ity. Raha ny vaovaovao raha io ariva io moa dia nampidirina amponja vonjimaika ilay mpamily an'ilay fiara nandonany ity amponto ity. Toizantsika trany sy ny fampalalam-baovao alika preny ireny miisa 5 ahina ho nisy arotana teny Mahamasina sy manodidina noho ny finoan'ny BMH nandritra ny volana jolainy. Ireo alika preny-dreny tsy manatompo matetika no tena misy haromontana. Mahafaty ny haromontana ary tsy misy fanafany intsony rehefa mahazo ny olona iray. Manao hetsika famonoana alika preny-dreny ny BMH amin'izao fotoana izao. Fandresena ana Malagasina ary fitsiarakodimanala. Mirongatra ny aretina haromontan'ny alika rehefa andro mafana toy izao ny avy eo amin'ny BMH. Ny antombisa tatoato ny olona lanin'ny alika teny amin'ny faritra Mahamasina sy ny manodidina ho hiatrany ny BMH. Nisy noho izany ny hetsika famonoana alika nataon'izy ireo ka alika preny-dreny miisa 5 tao manodidina ny Mahamasina no maty tamin'izany. Miara-miasa amin'ny amin'ny anivon'ny fokontany isika ary ny anivon'ny fokontany no manao ny fangatahana na ny fiaraha-miasa mikasika an'izay. Rehefa hitany eny fokontany na ny eny amin'ny fiarahamonina eny fa be dia be ny alika amin'ny renireny eny amin'ny eny dia manao
signalement ici, ma kenemnaya, dia mon fangatana, dia mit nizahaya, mamunon de nelikrene amni andro al. Mamindra amin'ny olona amin'ny alalan'ny kaikitry ny alika ny haromontana. Mahafaty io aretina io ary tsy misy fanafanintsony raha vao mahavoa olona ho ny mpitsabo. Raha vao ohatra ka lanin'ny alika izany a, ka alika tsy fantatra mihitsy hoe avy aiza, tsy fantatra mihitsy hoe alika salama sa alika marary a, dia avy hatrany a dia mamonjy dokotera faran'izay malaky. Raha fa tara ilay izy ka tena mitranga tokoa ilay haromontana, ka tena haromontana kay no mahazo an'ilay olona dia efa tsy voavonjy tsony izy amin'izay fotoana izay. Dikan'izany koa izany dia hafatrafatra ho an'ny olona manana alika atao vaksiny ny alika satria ny haromontana izany aretina tsy misangisangy. Mety hisy haromontana ihany koa ny saka raha tsy vita vaksiny hoy hatrany ny mpitsabo. Fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara nasana ny Franklin Miandrazoky dia ny tanàna ny commune Bekobaka. Fa nena aloha namana Brahma raha zaho fa raha io miinsiste amin'io ny MNP io décision raisiny farany io hoe vantike tsy averina andadoany tsy hojerena ny sécurité amiko fanizimbazimbana ny olona ao. Fa zaho manokany na ho gadraina na esorina mahabe ny tanàna zaho tsy anaiky. Aleo samby tsy manana io tsingio ary. Fa akatokinay io raha vao hoe io décision raisiny MNP. Entaniko le olo zany fa aleotsika eto koa tsara eto Antananarivo ihany mahay migrevy any e. Ho vitsy olo handray anjara amin'ny fifidianana surtout aminay agny ny fantako. Ho vitsy zany tapahavitrihana satria alavitsika sarantsaina amintsika miteny zao any hoe mivangongo amin'ny toerana anankiray eo ny vahoaka na an'izao mamonjy an'le chefliana commune na fokontany anankiray matanatanjaky lozany le fokontany maro ny fokontany ravany e. Le teneniko rava eto hoe nitsomponenana le olo. Ia, anao fifidianana zany tsika ohatra hoe amin'ny distrikna Antsaloava ao nefa misy fokontany maro na Bekobaka eo ny olona nefa mitsoaka eo Bekobaka. Dia ahoana zany iassurena fa zao raha io tsy fandriam-pahalemana eo tsy voava mihena ny tapahavitrihany fifidianana. Raha anao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny talata 7 aogositra misy sivy ora sy sasany alina. Ny ben'ny tanànan'i Bekobaka araka izany no vahiny ao anatin'ny fandarana manokana rahampitso atalata any amin'ny 5:06 any. Fa tsy anaiky ny fitrandrahana ataony toliary sainy zao toliara ny solombavam-bahoaka sy teny randrena solony haiko raha nambarany tamin'ny mpanao gazety androany. Misy fitaka sy famotiana ny vahoaka ny toliara ny fisin'ny fitrandrahana fa somainty ataony toliara sainsy araka ny fanadiadiana izay nataony nandritra ny fidinana ifotony raha ny nambarany sy takiny solomafim-bahoaka sy teny ihany koa ny anajanonana ny fitrandrahana. TV Plus toliara. Velara tany hatrany amin'ny 6 kilometatra hatrany alavany ary 2 kilometatra hatrany sakany no nazahoan'ny orinasa toliary sainsy fahazon-dalana hitrandrahana fasomainty hoy ny solomavam-bahoaka. Aloton'ny ranosotron ny mponina ao toliary satria hatrany amin'ny 5-20 metatra ambanin'ny tany no anaovana ny fitrandrahana. Hoesorina ihany koa ireo karazana baobaba ao toliary noho ny fisiny fitrandrahana hoy isy teny randriana solony haiko. Mangataka amin'ny anajanona ny fitrandrahana ny solomavam-bahoaka satria tsy mazava io fitrandrahana ataon'ny orinasa toliary sainsy io. Nanontany a mombany nampifiatika nasana ndainga mihitsy ny toliara sainsy io a tsy voakitika io nefa ny rano atya toliara dia 50 metres nandainga ry zareo hoe 125 metres zahay nanao forazy a misy 50 metres misy 27 metres ary raha mbola mandeha ry zareo a any akiloaka zay nytenenina akiloaka sopotry ny toliara place tompo vavy dia 8 metres fahitanao rano tena tsy mety lany mihitsy satria tsy tiany zareo zany le fantaniko faharoa hoe tonga de mitambatra raha misy radioactive zany a tonga de mitambatra ny rano a ary tonga de voaloto ny rano rehetra eto toliara. Fa lainga voalohany zay, lainga voalohany zay, lainga faharoa baobaba zay varana aminareo nandefa journaliste zay. Fantatsika tsara raha za tsy diso a eo amin'ny 8 karazana baobaba a manerana an'izao tontolo izao ary eto Madagasikara no misy betsaka indrindra ary tsy misy amin'ny faritra rehetra. Ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia mbola handainga ihany zareo a
fany baobab amin'ny toerana iny tsy latsaky ny mihoatra ny royal angamba no hasorina asanao an'izany ve ny fanjakana hanala an'izany. Ny orinasa ihany koa no afaka ampiasa ireo lalana sy ny seranatsambo amboarina ao Toliara fa tsy ho an'ny mponina araka ny nambarany hoy ny solombavam-boaka ny Toliara. Tsy marina ihany koa ny filazana fa andray mpiasa avy any toerana ny orinasa satria efa betsaka ireo vahiny miasa ao amin'ny Toliara Sandsy amin'izao fotoana izao. Raha nambaran'ny solombavam-boaka ny Toliara sy teny randrany solony haiko tamin'ny mpanao gazety androany. Manatanteraka fitokonana amin'izao fotoana izao ireo mponina tompon'ny tany manodidina ny orinasa QMM an'ny Fort Dauphin. Tsy manaiky ny ampanofa ny tany amin'n'ity orinasa ity ireto mponina ireto ka mahatonga n'io fihetsiketsehana io. Misy amin'ireo mponina kosa nefa no manaiky ny ampanofa ny taniny ka miteraka ny disadisa any toerana. Mangataka amin'ny fiarahamonim-pirenena hijery akaiky mikasika n'ity raharaha ity ireto solotena ny tompon'ny tany manodidina ny QMM ireto. Mikarandrim-boalaza Arifitsy Rakotomanala. Misy rano ny fihetsiketsehana tanterahana any amin'ny manodidina ny orinasa QMM amin'izao fotoana izao ho solotenan'ireo mponina any an-toerana. Ahitana mpamboly sy mpanjono ireto mponina any an-toerana ireto izay tompon'ny tany izy ireo. Tsy akian'izy ireo ny fanifanin'ny QMM ny tanin'izy ireo. Misy kosa nefa ireo manaiky ny ampanofantany ka mahatonga ny disadisa ka hitsoan'izy ireo ny fiarahamonim-pirenena misahana ny fananantany ny fandrosoana ny sosokevitry vaaolana hoy izy ireo. Iangavy isika fiarahamonim-pirenena mahidina ny fotony zany ny marina ny tena zava-misy mba hahafahasika zany ahoana ny tadiavan'ny vahaolana maharitra amin'ny fitrandrahana satria raha ataontsika ohatra an'azao foana ny orinatra zany dia mety ho sahirany dia mety hanafanam-pakevitra izy aleo aloha mizanona zay fa ti foana ny mahazo anay zany. Dia ny azontsika zany endinana toerana soana moa zany tsy angava fa tonga tagna toerana misy mijery ny filaminam-bahoaka ary nandinika hoe iny marina ny tena zava-misy satria tena nidina tany fotony zany izy ka manentana asika zany fiarahamonim-pirenena mba hidina amin'ny toerana hoe izery ny toezana misy mba hahafahana hoe ahoana ny ampandrosoana ny faritra. Nampahafantatra ity raharaha ity androany ny solotenan'ireo mponina any an-toerana. Tonga ny fampiresaka tamin'ny filohan'ny Kafomaly ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Ganeany. Manahirana ireo firenena afrikana ny miroso amin'ny fampianarana ny arbitrage video anaty fifaninanana noho ny fanafosana ireo fitaovana mifanaraka amin'izany hoy ny filohan'ny Kafa nanambarany ministry ny fanatanjahantena Ganeany fa afaka mandray sy ny fifaninanana afrikana amin'ny sokajy vehivavy Gana amin'ny taranja baolina kitra. Efa vonina ihany koa ny trano fandraisam-bahiny sy amin'ny kianja any Gana raha ny nambarany Ritza Ravalomirina. Nanambary Amady filohan'ny Kafa fa lafo ny fitaovana mifanaraka amin'ny fampiarana ny arbitrage video anaty fifaninanana ho an'ireo firenena afrikana ka tsy miroso amin'izay izy ireo anaty fampiasana izany. Zara raha misy telo ireo firenena afrikana moroso amin'ny fampiasana ny arbitrage video amin'izao izy. Ange mbola tsy be ny firenena afrikana tsy afaka mampiasa arbitrage video. Hitanareo Maroc ihany no afaka nanaovana indray mandeha iny nanaovana expérience. Mety raha misy atsika raha amintsika miteny zao tsy andaingy aminareo a mety telo efatra ny firenena afrikana angamba. Afaka miapplike n'io direct tsy mitady fitaovana bebebe. Vony Gana iady amin'ny kolokolo miaraka amin'ny Kafa mba hampivoarana ny taranja baolina kitra hoy Zakoa Miazeama ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Ganeany. Efa napetra ny any amin'ny filohan'ny Kafa nitatitra milaza ny fahavononan'ny Gana handray ny fifaninana eto Afrika amin'ny sokajy vehivavy. Efa vonona ihany koa ny fotodrafitrasa rehetra any an-toerana handraisana ny fifaninanana na ny kianja na ny trano fandraisam-bahiny hoy izy. Noho izay fahaizan'ny tarika izay zany dia amin'izao fotoana izao dia ny Gana dia afaka andray ny championnat amin'ny baolina kitra vehivavy. Ka eto zany izay ny amin'ny atongavana tanyko dia iteny aminy fa i Gana dia tena vonona tokoa amin'ny fandraisana an'izay tournoi izay. Ka tonga eto zany izahay mitondra ity taritra feno ity milaza fa tena vonona tanteraka manana ny stady anaovana an'izany ny hôtely andraisana ny zavatra rehetra izay ilaina mifanaraka amin'ny fandraisana amin'ioa tournoi io. Tontosa Omaly ny fihaonana teo ampanao gazety sy ny filohan'ny Kafa ary ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Ganeany.
Tik bus misa enna izay afahana mampiasa internet maimaipona no aparitaka manerana nosy ho ny orinasa Orange Madagascar. Any amin'ireo faritra lavitra sy saridalana no ametrahana an'ireo tik bus ireo ahafahan'ireo ankizy sivy hatramin'ny efatra ambin'ny folo taona mikirakira ny internet. Ankoatra ny fikirakirana internet, anamora ny fampianarana ny informatika ho an'ireo ankizy ihany koa ny fametrahana an'ireo tik bus ireo. Mamitina Andrimbolon, Omega Janefton. Anamorana ny fanapariana ny teknolojia vaovao ny fametrahana ireo tik bus, ireo faritra lavitra sy saridalana, no azo voalohany ireo fitaovana ireo izay natao ampiasaina mamaimpona. Ireo ankizy sivy hatramin'ny efatra ambin'ny folo taona no afaka ampiasa ny tik bus, mamaimpona avokoa ny fikirakirana ny internet sy ny fitaovana ao anatin'izany. Ny Orange Madagascar no misana manontolo ny fampitaovana sy ny fanomezana connexion ho an'ireo tik bus. Inona ny aporoetin'ny Orange amin'ny projet tik bus dia mazava ho azy fa ny fampitaovana sasatsasany sy indrindraindrindra ny azahoana n'la connexion mba ahafahan'ny vahoaka malagasy mampiasa ny liso maimaimpona, dia indrindraindrindra ny ahafahana farany aingana manafangana n'la antsontsika hoe démocratisation du numérique, zany hoe transformation digitale ny économie ray manontolo. Vitanareo zany tamin'ny lansenan'ireny Orange Money ireny ny M4, ny projet ny M-Jiro mba ny inersia ahafahana aingana daingana manafoana n'la elanelany lavitra be nisy antsika. Misy ahena ireo tik bus izay ho aparitaka maneraka nosy ampianana ny elanelana misy amin'ny fafandro ankizy sy tanora mikirakira ny teknolojia vaovao ho an'ny tanàn-dehibe sy ny ambanivohitra ity tetika asa ity hoy ny fanazavana. Tonga indray ary fotoana anarantsika ny zanam-pandaharana eo ara hoe. Sy manodidina ho lavitry ny parasy ny voalavo fa dio ny mandory tanety tapena ao amin'ny sandry ny vava sy ny orina raha sendra mitoaka na mihevina ady amin'ny pesta andraikitro sy andraikitra ao. Sini, wow! Yanoku, atov wow ny internet nao miaraka amin'ny Beconnect. Mahasana ny tontolom-piainanao, Orange. Sini, intégrer une école de renom, intégrer immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Oh, hein. Moteur. Action. Non è che fare le locazioni che ha fatto?
Mianatra e mandreny tony tsipakombala raha mahavoma afaty raha tsy mahavoma afanina coupé dans la boîte dia mifaranatra eto ny fampalalam-baovao mametraka ny veloma mandrapitafa andray ary tompoko veloma tompoko veloma tompoko